Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro any sy ary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mbola mitoetra ilay herindrin-drahona ato atsimo atsinanan'ny nosy. Misy fikorontanany kosa nefa ny habaka amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy, indrindra ho an'ny afovoantany ambony ny herijika araka izany hisian'ny orana tandrifin-drahona amin'iny afovoantany iny. Ny maripana kosa indray dia hisy fiakaran'ny maripana ambony araka izany saika manerana ny nosy. Ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona vitsy faritry Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Mety hanorana tandrifin-drahona vitsy ihany koa ny atitany avaratra andrefana andrahona amin'ny ankapobeny ny afovoantany raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia mbola hanorana tandrifin-drahona hatrany faritra Vatovavy Fitovinany andrahona amin'ny ankapobeny ny atitany avaratra andrefana sy ny afovoantany ary mety hisy moa ny orana tandrifin-drahona ny takariva sy ny alina ny faritra Bongolava, Analamanga, Itasy, Amoron'i Mania ary Vakinakaratra. Ny hafa kosa indray dia ny masoandro no saika hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Ny maripana kosa indray dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny afovoantany, 26 ka hatramin'ny 30 ny ilany atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 33 degré moa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratra ny nosy. Ny andron'ny lahady kosa indray dia mbola hanorana tandrifin-drahona hatrany faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, toy izany koa ny manodidina ny Nosy Be ny vao maraina, andrahona ny ankapobeny ny afovoantany sy ny ilany atsimon'ny nosy iny mandritry ny tontolo andro, raha toa ka hisy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny afovoantany sy ny atsimon'ny nosy iny ny takariva sy ny alina. Ny maripana ho vinavina amin'izay dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 ny afovoantany, 27 ka hatramin'ny 29 ny ilany atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degré moa ny maripana ambony ao amin'ny faritry Betsiboka. Ny alatsinainy kosa indray dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy amin'ny faritry Bongolava sy Miandrivazo. Andrahona na andrahona vitsy moa ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy iny. Hibaliaka ny masoandro mandritry ny tontolo andro ho an'ny andron'ny alatsinainy. Hariva sy ny alina kosa indray dia vinavinaina hisy ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka ho an'ny faritra Analamanga sy ny manodidina ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Misy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy ho an'iny faritra Atsimo Atsinanana sy manodidina ny Taolagnaro iny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degre ny afovoantany, 27 ka hatramin'ny 30 ny ilany atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 29 kosa ny ilany any. Izay ny mety ho toetry ny andro manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.